Mbola pitsikina trano itsidihana ny tokantranonao manatitra ny araba indray tompoko kilasy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevy amin'ity aliny alarobia fa 9 ny volana septambra 2024 ity toy ny mazatra dia ny akon'ny fivoaran'ny valanaretina covid-19 eto Madagasikara no anombohantsika ny fotoana tsy nisy ny namony ainy ary tsy niova nisan'ireo formografa fanjanona ho 3 misy 5 kosa ireo tranga vaovao ary 4 ireo sitrana somatsara tao anatin'izay 4 ora farany izay araka ny tatitra izay nataon'ny profesora Anta Volontina Androany rehetra ny andindinika. Araky ny vaovao eto am-pelantanana dia 5 no isan'ireo tranga vaovao fotily mitondra ny tsimikaretina coronavirus indray ary ny sitrana somatsara kosa dia misa 4 tsy nisy ny ainana fota ao anatin'izay 4 ora faran'izay ary tsy nisy koa ireo atao hoe forme grave vaovao zany fa mijanona ho 3 nisan'ny forme grave mijanona ho 900 nisan'ireo lavy ny valanaretina raha ohatra kosa ka miampy 2 nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimikaretina ary ao anatin'izy ireo moa ny forme grave voalazantsika ivelan'izany misy ireo atao hoe amin'io tsisy soritra retina na misy soritra retina atao hoe atontonony maivamaivana kokoa zany tsy ilaina ny idirana atao amin'ny hopitaly. Isan'ny sitrana somatsara kosa dia 3,940 amin'ireo olona 20,930 fotily mitondra ny tsimikaretina coronavirus hatreto. Afahany nitondra fanazavana fanampiny sy momba ireo toby fitsaboana sy hopitaly afahana mandray ireo olona izay marary ny covid-19 ny jeneraly Elakolije Andriakaja mpandrindra ny CCO eny Ivato efa nanomboka ny ena tokoa izy ireo noho ny fiainan'ny tany fiparitahan'ny ity valanaretina ity nanazava ny fomba fitantanana sy ny fitsinjarana ireo fanampiana maro samihafa ihany koa izay natokana itsaboana an'ireo marary ny covid-19 ity tompona andraikitra ity fanampanazavana avetraty. Akoatra ny hôpitaux rehetrarehetra aloha dia mbola miasa daholo akoatra n'le hoe centre de traitement izany hoe raha tadiditsika ny tato amin'isan'ny CCO taloha tato Ivato sy le teny Alarobia ireo no nakatona ny antony efa niazavain'ny filohan'ny Repoblika ny antony dia noho ny fahitana ny fienana satria ny omana ny fanjakana hoe mety tsara fimanana tokoa mba tsy hotapony loza ny omana zany ny fanjakana tao anatin'izay hoe aleo hojerena tokoa mba tsy ho tampoka mba hiomantsika fa rehefa hita ilay tranga fa niena dia ny hoeverina fa amin'ny toerana anankiray no nametrahana azy dia raha hovaliako zany fanontanianao akoatra n'ilay hôpitaux izay mbola miasa ny tena hôpitaux zany raha tsy teny Befelantanana ny HGRA ny OMI ny CSB2 sy ny sisa ireny mbola mandeha daholo satria ireny raha mpanjakana ireny dia ny akoatran'izay ny ao Mahamasina ao zany no centralisé ny raha misy marary dia any no alefa amin'izao fotoana zao rehefa tsy tokony ho alefa any amin'ireny hôpitaux ireny. Raha ny fitaovana zany ny fitaovana izay napetraka dia mazava ho azy naverina aty amin'ny CCO izay tsy ilaina fa rehefa misy ny filana dia averina koa any amin'ny toerana izay tokony ametrahana azy. Ho fitondrana ny anjara birikany sy amin'ny ady atao amin'ny coronavirus dia nanolotra fanampiana ara-pitaovana mitetina 80 tapitrisa ariary ny centre de commandement opérationnel Ivato ny CNAPS somary niavaka ity fanomezana ity satria ny zon'ny mpiasan'ny CNAPS no navadika ho vola ka nahafahana nividy an'ireo fitaovana ireo. Fanalejina Lovara Manajo sy Mami Rasamati. Voan'ny coronavirus avokoa ny 430 nisy mpiasan'ny CNAPS noho ny fanatanterahana ny asany vokatry ny hivikirakirana ireo atota taratasy maro samihafa nitondra ty valanaretina ty hoy ny tale jeneraly ny CNAPS Andriamatoa Mamirakotondraibe. Misaotra an'Andriamanitra nefa fa efa sitrana avokoa ny akamaroan'izy ireo ankehitriny ary vitsy samy manaraka fitsaboana.
ho fitondrana ny anjara brikiny amin'ny ady atao amin'ny coronavirus tokoa dia nanolotra fanampiana ra-pitaovana sy gel fanadiovana mitetina 10 tapitrisa ariary ho an'ny CCO Etsivato ny CNAPS. Mariana fa ireto tolotra izay natao androany reto zany dia tsy avy amin'ny CNAPS amin'ny maha-orinasa azy akory fa avy amin'ny mpiara-miasa eo anivon'ny CNAPS. Ny fomba nafahana nanatanteraka an'izao tolotra izao dia ny congé eo anivon'ny mpiasa tsirairay zany raha tokony hoe ho sitrahana zany izy io dia nomena an-tsitrapo ary navadika vola ahafahana mividy an'ireto fitaovana reto ka rehefa natotaly zany dia zay no mitetina n'ilay 10 tapitrisa ariary. Miendrim-pidirana ary tokony atao modely ho an'ny malagasy rehetra izao fihetsiky ny mpiasan'ny CNAPS zao hoy kosa nihy général Lelaka Olivier Andriankadja mpandrindra nihy CCO. Tsy volan'ny CNAPS ny orinasan'ny CNAPS reo fa vola no avy no ny fihetseham-po no ny fitiavana nanosika n'ireo mpiasan'ny CNAPS reo. Dikan'izany olona tsy matahotra an'Andriamanitra no mieritreritra hoe sanatriany vava andeha anodina na hoe andeha ijery ny namana fotsiny hoe itiana olona fantatra omena an'le izy fa tena zay tena mitady azy ireo dia ireo no anaterana no anomezany CCO ny zavatra ilaina. Nanambary ty tompon'andraikitry ny CCO ty fa ho tsinjaraina araky ny filana ireo fanomezana ara-pitaovana avy amin'ny malala tanana mba hisian'ny fahombiazana amin'ity ady atao amin'ny coronavirus ty eto Madagasikara. Indray mbava kosa eo amin'ny lafiny politika niteraka fanehoan-kevitra samihafa ny fanambarana izay nataon'ny CENI mikasika ny daty naroa sy ny anatolosana ny fifidianana ireo aloholon'ny Madagasikara vaovao. Anisany nanangam-peo tamin'izany ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia ny RMDM. Tady vaovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorsa. Tsy lara-pamehana ary tsy tokony mbola hirosoana ny fifidianana aloholon'ny Madagasikara araka namara ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM takin'izy ireo ny andravana ny CENI mialoha ny anaovana fifidianana aloholon'ny Madagasikara. Manalasala ihany ny zavatra tahaka antony satria ny antratra tsy lavo dia avy koa lairoa ny antratra tsy lavo tiako tenenina eto tsika nahita fa misy varomangatsika napetraky ny CENI tamin'ny resaka doublon. Tsika koa nahita fa mbola misy amboaravoara ny ao amin'ny ACC dia zay tiany CENI sy zay tiany ACC ve no atao eto aleo aloha mba fa alamina le firenetsika sy ny tanindrazatsika vao miresaka zavatra hafatsika. Zay manolokevitra foana hatramin'izay le retsy tsy manana tombotsoa korontana isika fa ohatra mamboly korontana lava ity fitondram-panjakana ity ka tsy haiko hoe ina ny tanjona ao anatin'izany ka manao provocation tahaka an'izay tsy fantatra hoe ina ny tena tiany atongavana amin'ny zavatra ohatran'izany. Tsy le fahatamperany mandany Sénat no olana fa le fomba fieretreretana zavatra ohatran'izany hoe eto tsy mbola misy zavatra tsy milamina ka raha ohatra hiditra amin'izany fifidianana raha vao aloha CENI fa tsy misy lo matoky an'io koa nona tsy matoky an'io ka ahoana novana fifidianana amin'izao ary zavatra tsy atokisan'olona ohatran'izany ino novana fifidianana momba an'izany raha eritreritra an'izany raha vao fa tsisy matoky an'io n'olona hanomana fifidianana sy karakara fifidianana tsy matoky an'io io ary mbola ho angatara hanaovana audity momba ny CENI satria be loatra ny zavatra tsy mety sy ny tsy nety natao ka dia hoekena ve zany dia avela maimem-poana dia avela handalo fotsiny regny sanatria tsy misy olo amela an'izany handalo fotsiny mikasika ny zavatra ohatran'izany fa na inona ho ataonyity fitondram-panjakany ity ka hanao amin'ny letra an'io fifidianana io mialatsiny mialafondro. Laza ny RMDM fa tsy handray anjara amin'ny fifidianana aloholona izay ho tony-tsaina ao anatin'ny amboletra. Tsy vitany hoe tsy handray anjara fa hanao zay tsy hatateraka le fifidianana mihitsy satria manimba le firenena tena manimba le firenentsika
raha ohatra ko ho atao amin'ny tsy fanarahan-dalàna daholo ny zavatra rehetra zay misy eto mamotika ny tanindrazantsika ka tsy ho partamo zay amin'ny famotehana firenena zany zahay tsy ho tombotsoanay ary tsy ho tombotsoan'ny firenentsika ny zavatra ohatran'izany fa matotsika manao politika mieritreritra firenena mieritreritra tanindrazana fa tsy mieritreritra hoe seza na vola. Ny RMDM izay nilaza ihany koa fa ametraka ny komity bokon'olona miady amin'ny jadona eto zay dia miteny fa hoe ohatran'izao ny fomba hoentina manatanteraka sy manangana n'ilay komity ny bokon'olona miady amin'ny jadona. Voalohany indrindra zany dia tsy maintsy manana olom-boafidy isika ao anatin'ny fokotany dia ny fokon'olona zany mifidy olona 500 reo olona 500 reo ray président ray vice président ray secrétaire ny fokon'olona dia ny 12 ambiny dia enina voamera ny fandriampahalemana dia ny enina ambiny dia atao hoe antérinière ny fokon'olona. Ijerentsika fa manana tanjona lehibe ny RMDM ny amin'ny foto-kevitra zay joroany hoe miainga any avy amin'ny fotony ny zavatra rehetra na refondation zay tiatsika ho apetraka ianaratsika démocratie zany ianaratsika fanorenany fotony zany ampiaritsika eto amin'ny tanindrazantsika. Laza ihany koa ny RMDM fa misy ny kolikoly ao anatin'ny fitantanana ny Covid-19 ary misy amin'ny apikambana ao anatin'ny rodoben'ny mpanohitra eto Madagasikara no nitondra ny raharaha fividianana écran plat eo anivon'ny CCO eny amin'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly sy ny Bianco. Azay no makasika an'iny fa nisy fiatraikany lehibe teo amin'ny sehatra ara-toe-karena ny fisian'ny Covid-19 mba ahafahan'ireo orinasa miarina ny tolotra miarina izay napetraky ny filoham-pirenena ankoatra ny fampindramam-bola dia misy ihany koa ny fiofanana omena an'ireo izay misitraka izany fampindramam-bola miarina izany. Claude Solution sy Mami Rasamity. Orinasa madinika sy salatsalany maro no trapasairanana vokatry ny krizy ara-pahasalamana. Anisan'izany ireo orinasa izay tantaniny Miary Rabarson. Manana sehatra anankiroa izany resaka global security ny anankiray dia resaka appareil électronique ny anankiray. Voatery tsy maintsy nampitsahatra mpiasa satria ny ankamaroan'ny mpiasa ny ataontsika hoe ny client kosa ihany dia tsy maintsy mampijanona ny anay fa zany tsy maintsy mampijanona le anay ao anatiny eo. Tolotra iray entin'ny fandarana safiarina anohanana ireo orinasa madinika sy salatsalany ny fampindramam-bola miarina ahafahan'izy ireo miantoka ny fandaniana samihafa sy mitazona ny asa ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Hatreto dia miisa 723 ireo orinasa nisitraka izany ary mahery ny 7 miliara ariary ny totalin'ny fampindramam-bola navoaka ho azy ireo. Misy ihany koa ny fiofanana omena n'ireo izay misitraka ny fampindramam-bola. Natomboka androany teny amin'ny Nexta Andranomena izany fiofanana izany. Eran-tany zany dia ny orinasa rehetrarehetra madinika salasala sy lehibe tratrana problème. Dia ny FC International zany namona vola zany resaka formation, resaka gestion, resaka communication, resaka hoe ahoana anafana zany mamerina miasa aorianan'ity Covid-19 ity. Ro formation ro zany niara-miasa zany araka tamin'ny EFC sy ny fiarina zany dia nomenay an'le bénéficiaire rehetrarehetra ny tolotra miarina amin'ny resaka fiarina. Dia ho azy daholo zany ny rehetrarehetra, ny orinasa rehetrarehetra. Tombony lehibe ho an'ireo orinasa madinika sy salatsalany ny fisitrahana izany. Vao mainka izany ohatrana pisikana mihotra amin'ny zavatra nisy nandritra n'izay fiboana izay. Resaka fitantanana, nisan'izay koa ny ianao zany raha vao ohatra hoe misy olana dia tsy mijanona amin'ny olana iny fa mijery solution hafa zany, mijery stratégie hafa mihitsy. Arak'izany dia manamafy ny tohana sy ny tantsorika samihafa ahafahan'ireo orinasa miatrika ny fiantraikan'ny Covid-19 eo amin'ny lafiny ara-toe-karena ny fandarana safiarina mba hisian'ny fanarenana.
misedra olana ary mila arovana ireo rafitry ny mpandrara arabola majinika manoloana ny toedrara misy amin'izao fotoana izao. Miantso ny fanjakana anometanana ny APIMF na Association des professionnels en microfinance ho tombotsoan'ny sarabem-bahoaka. Lodara Solution sy Mamra Samuel Atranty no mitatitra anao ny vaovao. Manjavozavo ny hoavy ny sehatry ny fandrarana arabola majinika toy ny sehatra hafa dia misedra fahasahiranana vokatry ny krizy ara-pahasalamana ireo rafitra mpandrara arabola majinika na ny IMF izay miisa 12 amin'izao no mikambana ao amin'ny APMF na ny Association professionnelle des institutions en microfinance. Ny fepetra izay noraisina teto amin'ny firenena no ny ameana dia nitarika fikorontanana teo amin'ny sehatry ny fiariana isajokajiny ary nisy akony lehibe teo amin'ny toe-bolan'ireo IMF. Nidina ny tany famerenam-bola ireo faritra voakasiky ny fiboana no tena voamafy amin'ny ankapobeny dia eo amin'ny 720 isanjato eo ny fampindramam-bola manana olana. Niakatra tsy tony mahazatra kosa ny fisintoman'ireo mpametra-bola ireo tahiriny. Raha tadiditsika angamba dia ny teny ny filoam-pirenena hoe report d'échéance ary tao anatin'izany report d'échéance zany inona moa no tena dikany. Zany report d'échéance zany raha ohatra ka velabelarina fohifohy dia hoe tokony namerina vola le client fa noho ny fahamehana dia omena tombonandro amin'ny famerenana ny vola. Inona mety ho vokatra izany raisitsika ohatra ny orinasa rehetra ihany ny institution de microfinance hoe tsy miverina zany le vola ao anatin'ny orinasa, inona mety ho vokany. Nambanareo mahafantatra ohatra ny orinasa rehetra sy mitantana ny tokantranontsika tsirairay hoe na hevitra ny fandaovana karama vokatrizay tsy maintsy misy paikady apetraka ao anatin'ny orinasa mba ahafahan'ny orinasa afaka manohy ny asany atsakany sy andavany. Miela zany le fidiram-bola makao amin'ny orinasa tsy maintsy misy fanapahan-kevitra amin'ny fitantanana raisina ao anatin'le orinasa. Noho ny tsy fahampian'ny loharanom-bola sy ny tsy mbola fiverenan'ny fiainana amin'ny laoniny dia misy ireo izay voaterina ampiena na nampiatona ny fampindramam-bola na nanidiny ivitoerana sasany. Hatreto dia manao izay afany samy rery izy ireo ahafahana manohy ny asa. Isy fiatraikany goavana raha toa ka tsy afaka ampindram-bola ny tantsaha ireo rafitra ireo. Iatrika ndray zany zao atafaparay volana na roa volana iatrika ny ataontsika hoe campagne agricole na microfinance amin'izao fotoana. Fantanina petraka anatin'izy ho antsika rehetra dia zao. Azotsika asary an-tsaina ve azotsika eritreretina ve raha sanatria ka tsy afaka ny anome famatsim-bola ho an'ny tantsahany ambanivohitra ny microfinance amin'ity taopamoleny ity. Manaitra ny fitondram-panjakana ny manam-pahefana isan'ambaratongany ary ny mpiara-miombonantoka ny IMF izay manantitrantitra fa tsy afaka andeha amin'ny tena mitaraina ihany koa ireo mpandrara lavanila ho fenorivo atsinanana amin'izao fotoana izao noho ny fitotongany vidiny lavanila maitso efa isokatra ihany ny tsena lavanila masaka kanefa dia tsy misy ny vahaolana manoloana ny olana izay sedran'izy ireo. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotraso. Ny 12 septambra ho avy izao no isokatra amin'ny fomba ofisialy ny tsenan'ny lavanila masaka eto amintsika. Raha ny lavanila maitso manokana dia nisy fidinana be zany raha ny fitaraina ny ireo mpandrara lavanila ho feno arivo atsinanana. Ny totongana hatrany amin'ny 10,000 ariary zany raha toka natany amin'ny 4 sy 3 ariary tamin'ny taopitazana 7 sy 4 arivo. Amin'izao fotoana izao dia misy mihitsy ireo tantsano mivarotra fa tsy antoka ny vokatra lavanila. Raha ny vidin'ny vanila zao eto Université tena ratsy dia ratsy mihitsy satria raha mihoatra ny roa taona lasa sy tamin'ny taona lasa zany dia ratsy. Ny kilao ny maitso zao enin'alina dia voahidina omaly koa zao izy 10 alina dia nefa zany zao tsy zavatra tsy fisa aty aminay mihitsy zany ny vidina vanila midina fa ny vidina vanila makatra zao no tokony hita aty aminay. Dia nefa fisokafan'ny vanila masaka moa zany amin'ny 15 dia indray zany vao may mampidina ny vidim-bokatra.
dia tsy hoe maninona le izy fa raha ohatra ka mba misy fitsinjovananay tantsaha sy mimpanangolokatra tokony mba jerena akaiky zany zavatra zay fa sahirana dia sahirana tamin'ny taona lasa zao maitso dia raha teto aminay dia lany tamin'ny 4 alina sy 1 hetsy nefa tamin'ity taona ity zany 9 alina ny nalan'iny maitso nanomboka tamin'ny maina tamin'ny herintaona zany zay fa sahirana tena sahirana ary tsisy olona ny teny hoe nahazo volana vanila zany taty aminay satria ny vanila nangonina tamin'ny 9 hetsy namidy tamin'ny 4 hetsy. Raha ny fanazavana dia misy ampahany hidira ny fioboana sy ny lalan-dratsy sy ny fienany ny vidin'ny lavanila. Misy ihany ny fidirany tamin'ilay fioboana satria ny vokatra manko arakaraka ny famezivezena no mahatsara ny vidim-bokatra dia nefa iny zany no tena voafetra mafy zany teto antsika teto Madagasikara le famezivezeny ny isam-paritra ny avy any avaratra tsy afaka miditra ty aminay zay tsy afaka makany avaratra dia lasa varotra anatiny le izy dia tsy mety zay ngamba ny tena olana raha ny vokatra avy eto Fenilvesta zany taloha zany tany avaratra foana nandehanan'ny vokatra fa zao zany izy efa mizarazara misy makany Tomasina misy makany Taninarivo dia eo zany aloha zany hatreto tena misy idiran'ny lalana koa satria ny lalana ifamezivezena zany ny ratsy satria misy olona zany matahotra rehefa ratsy ny lalana nefa ny vanila voalohany ny entana saripady dia aveo koa zany vola koa somary betsabetsaka ihany ny vola ampiasaina amin'ilay vanila dia nefa raha vao ratsiratsy ny lalana dia matahotra zany ny resaka sécurité zany tena tahorana. Ary ny jirofo manao? Dia koa zany mbola ivavahanay aty amin'ny faritra analan'Jirofo hoe ivavahanay zany mbo tsy ohatra n'ity vanila ty zany ny jirofo mba ho tsara vokatra satria zay aty manko tena io zany no mampiainanay aty amin'ny faritra. Le izy koa zany sarotra zany no atao commission le entana satria ny entana zany afaka mandeha fa ny olona tsy afaka mandeha nefa ahoana zany ny entana alefanao dia atao commission ny entana dia atao commission koa ny vola nefa zany amin'izao fiainana sarotra zao zany efa sarotra be ny fampitokisana amin'izay zavatra. Miantso araka izany tokony hijeren'ny fanjakana ny lalana sy ny lalam-bokatra lavanila akaiky ny mpandrara lavanila ao Fenilivo Atsinanana faritra Analan'Jirofo. Nisy fiantraikany teo amin'ny asa fiveloman'ny fianakaviana maro ny valana retina Covid-19 ho fanampian'ireo fianakaviana izay marefo dia nisy ny asa tana maro izay nototsaina tao an-tampon-tanàna ny Betroka ireo vehivavy no nitsinjovina manokana tao anatin'izao hetsika izao. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorsan no mitatitra anao ny vaovao. Vehivavy miisa 200 miampy vatan-dehilahy sy 10 no natanteraka asa tana maro tao an-tampon-tanàna ny Betroka hetsika izay entina nomezana asa sy hanomezan-tanana ny mponina ny antoerana izay trapaseranana noho ny fisian'ny valana retina Covid-19 raha nambara ny ben'ny tanàna ny Betroka anisany notsinjovina manokana ny vehivavy tao anatin'ity hetsika no karakarain'ny fiatidiana ny tanàna ny Betroka ity. Vehivavy TGV miray eto Betroka dia manao omeny monsieur le maire asa amin'izao fisian'ny valana retina eto amin'ny firenentsika zao dia zahay koa dia maniry sy mangataka aminareo fitondram-panjakana ao ambony mba hijery manokana anay satria dia maro ny vehivavy tsy manana tena sy maro ihany koa tsy miasa eto amin'ny Betroka dia mangataka zahay mba jerena manokana mba hitovy amin'ny distrika sasany zahay ary izao fanadiovana hetsika ataonay izao dia hetsika fanadiovana anadiovanay ny tanàna misy anay koa mba hisian'ny fahasalamana sy ny fahadiovana satria raha tsy madiotsika tsy ananantsika ny fahasalamana. Besaka amin'ireo vehivavy reto ny manantegna izay tena azo lazaina hoe marefo no tena asasany ato amin'ny commune urbaine Betroka ka izany indrindra no nahatonga anay ben'ny tanàna zany namorona asa izay mba ahafahany miahy tegna sy miahy ny hafa ka dia ankehitriny moa zany dia mandigny tanàna izay ary magniry ny mba hisian'izay fagnadiovana zay atao amin'ny distrikany Betroka satria ho fahasalamana ihany koa ho ny rehetra dia miangavy koa ny fitondram-panjakana mba sy
mba tsy hatao toy ny vehivavy hafa ny vehivavy Betsoka fa mba maro hoe ny vehivavy manano tenenitra dia mangataka fagnapiana amin'ny fitondram-panjakana zany izahay mba hiahiana ny ireo vehivavy ireo fa tena agnatin'ny tena fahasasaragana tanteraka amin'izao valana aretina Covid-19 zao. Dia mbola hanolotra kasibosy 200 mahery agny sy savony ho an'ireo mpianatra zay hangala CPE amizao satria le jury ny mpianatra zany sy manana kasibosy dia hanolotra kasibosy ho azy ireo koa zany zahay. Misa 470 ny isan'ny mpiadina amin'ny fanadinana CPE ao amin'ny commune Betroka ary manodidina ny 200 ireo mpiambina amin'ny fanadinana ny tolorany ben'ny tanàna Arivava ampiasaina mandritry ny fanadinana CPE izay ho tontosaina ny 15 septambra ho avy izao any Betroka izay ao anatin'ny faritany Toliary. Ho fanakanana ny mety ho fianaka ny coronavirus sy fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny rano sy savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandra ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Azo ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fa teo no misikotra orona, ny mikosika maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fa teo ihany koa ny mandrewaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia ampandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoy mamempona 910 raha mila fanampanazavana. Madagascar, mandresy ny coronavirus. Où trouver les bons outils pour mon garage? Chez Batimax, nous disposons de larges gammes d'outils mécaniques et divers matériels et équipements selon vos besoins. Des produits de qualité, fiables et durables comme des générateurs de marque Eco, compresseurs, caisses à outils, tréteaux, cric hydraulique, nettoyeur haute pression. Retrouvez vite vos outils disponibles chez notre showroom et site internet www.batimax-mada.com. Batimax, la qualité au meilleur prix. Misy hatrany ireo trangam-piarahamonina izay tanterina aminao ary avy hatrany sy ny andinindiny mahakasika izany ao anatiny ity vaovao tapatapanyitsy. Jiolahy iray mpamerikeloka sy mpampirorory ny mponina eny Alasora sy ny manodidina no nampidirina eny amin'ny fonjany tsy afana latsinainy lasa teo. Araka fantatra dia ny alakamisy 3 septambra teo izy no voasambotra noho ny alatra amin'ny tampiadiana. Ireo mponina no nitabataba sy ny antsoantsoka nahafantaran'ny polisy ny zavanitranga no samboriny ity lehilahy ka nahitana basiboleta tsy tena izy teny aminy. Ny ampy fitaovam-piadiana hafa sy fitaovana ilaina amin'ny famakiana trano toy ny pince coupante sy ny barre à pince. Maromaro ireo vesatra mitambesatra aminy no izy mpamerikeloka moa dia nampidirina avy hatrany eny tsy afa. Dahalo iray izay mpangala tromby tany Ambatobony no fantatra fa nahazo fahafahana vonjomaika rehefa nandalo fampanoavana tany Majanga tamin'ny sabotsy 20 aogositra izy no voasambotra tao Martolana ny aiky ny eloka vitany izy ary nilaza mihitsy fa nangala tromby misy 10 mpamoaka omby ao an-tanàna ny asany rehefa mandray izany omby alatra izany ny olona ny Antselika Mangabe distrika Maiva tanàna. Manavaly faty ireo mponina ilay tompon'ny omby moa dia izy nitsoaka ny Mahajanga mihitsy no izany tahotra izany. Pimasindahalo sy mpitahiry omby alatra no voasambotra tao Andranomanitsy Orombe ny 4 septambra lasa teo. Nampidirina ponja vonjomaika izy rehefa nandalo fampanoavana omaly. Fiara-miasa teo amin'ireo mponina sy ireo mpitandro filaminana no nahazahoany izao vokatra izao. Vonaray vaovao ireo zandary dia nidina ifotony izany zava-misy marina. Mbola sarona tao an-trano ity Pimasy ity ny omby miisa 4 izay tsy nisy taratasy mazava. Ny aiky ny elony sy ity Pimasy ity nandritry ny famotorana no giazana kosa ireo omby alatra. Pimasindahalo iray ihany koa no voasambotra tany Morondava omaly Ambolangombavao avy amin'ireo olona tsara sitrapo ihany koa no nahafantarana ny momba ny ity Pimasy ity. Nanao be midina tao an-trano ireo zandary ka nahasarona odigasy maromaro tao izay hamatsiny ireo dahalo mandroba fananan'olona ny aiky ny eloka vitany moa izy. Voalaza fa anisan'ny mampirongatra ny asandahalo ny fisian'ny Pimasy izay manome toky azy ireo fa hatotosan'ny asa ratsiny izy ireo. Araka ny nambarany ireo mpitandro filaminana azy izay avy amin'ny foibe fibekiona ny zandarmaria pirenena dia ao amafisina ny azalambo amin'ireo Pimasindahalo. Nitrangana fanafiana amin'ny tampediana androany tokony tamin'ny tato vovonana tao amin'ny fokotany Tsarasotra pitany BNI ao Antsirabe. Jiolahy 4 nitondra basy antsy no nanafika toeram-pivarotana finday. Tsy vitany nakavola sy tambatra izy ireo fa mbola nitsondromony tamin'ny antsy ihany koa ny tendan'ilay lehilahy mpivarotra ka dia maty tsy tradrano ity farany.
olana-kefatra nanontany atany zareo aloha dia mbola nisy olona mividy teo dia avy eo amin'izay rehefa lasa aloha mbola notany deba ozy izy zay hoe tsy milatsaka amin'ny tsofa hoe vidiny dia alainay sara rehefa avy eo ozy izy dia lasa zareo dia ritrery nefa tsisy olona tsony teo dia miverina teo zareo dia ka ozy ne tsy maina tsofa ozy vidiny dia ozy dina hoe tsy maina tsofa tena prix fixe io dia avy eo amin'izay niodina kely diny dia nandeha arakin'le ambohan'le vola tao ambany dia avy eo to dia nidiran'ny zareo amin'izay dia za mbola sesika teo amin'ny seza dia efa nitombana ny nataony tamin'ny basotra hoe tsy mesika eo tsony ndry dia nitsangana ny tsy rena mesika aho dia avy eo amin'izay gaga be dia zareo koa tsy efa misy midina manambana pasiantina dia le lehilahy anankiroa efa mangorona ny telefônina sy ho vola dia zany hoe mandohalika inga ndry fa mikikika eo fa apokako amin'ity basy ty aloha ndry dia avy eo nandohalika teo ambany teo dia niondrika dia avy eo amin'izay nandeha nitsangana teo amin'ilay olona satria tonga dia andeha ataonao trano tena nitindasika aza ataon'izao izy aza mba ataon'izao zay efa mikatry dia avy eo amin'izay ozy izy mangina ho andry dia efa lasa le lehilahy nitazona basy dia dina mbola nitrondrominy ihany ny tentany. Vaovao mahakasika ny trangam-piarahamonina trany namana tovakana ny fanafian-dahalo any amin'ny faritra loatra mangoro intsy ary manareo mponina sao dia ho lanita mingana ireo omby any amin'izy ireo ny zoma lasa teo dia tokantrano iray indray no nisy nanafika tao an-tanam-behivavy omby miisa 5 no lasan'ireo dahalo tamin'izany. Tadim-baovao Daniel Januzia avy any Ambatondrazaka. Ny andamiavavy ireo dahalo androngo fitaovam-piadiana niditra ankeriny tao amin'ny fokotany sy an-tanam-behivavy ny alina izy malasa teo tokantrano iray ny voatafika omby miisa 5 no lasan'ireo olon-dratsy. Teo amin'ny folo teo zany zareo no niditra teto dia rehefa tafiditra zareo dia tsy voavany ty vavahady ty fa nivadika fitato izy dia tato zareo mifanitsy mivaravarana tato zareo no namaky an'ity vala ty dia ilay zanaka zany ato an-drano ato no matory dia zareo ma zany hoe olona mony zany dia mikoka azo lava dia zao niteny hoe aza miteny ozy fa raha vao mbola miteny ray mandeha tonga dia maty dia tato zareo mikorotoka dia afaka zareo ty vala ty dia navoaka zareo ny omby. Niezaka ny antsoantso ihany ny manodidina ary saika nisy mihitsy ny voaka monjy fa dia ny basy no nirefitra teny amin'ny varavarana. Dia nisy zatra nikiritsana dia namotrano za io dia efa namotrano ma nijirinay tsy nirehitra dia somary nytanila napikany jiro azy zany dia nirefitra avy aty Atsinanana ny basy dia nanaraka ny lavarangana iny dia teo zany tsy nahavoana dia zay dia nefa aveo zany dia zay nitabatabana zay roto zany nitabatabana na tsy azo lava nitabataba be fa isaky zay tsy nisy nateny dia mangina ozy niteny ratsy be izy sady niteny ratsy be akombony mivava ekary le ty dia vone dia tsy miteny tsony mivavany ozy izy dia zay tsy nanaiky ihany fa nitaba be dia nefa aveo zany dia namovaravara kely andrefa nandray zany nanila na varavarana dia ndriamany an'le basy ndray mandeha ndray dia iny nitsatoka tamin-drindrina io hitanareo moa le diana bala tamin'izany dia za tsy niteny tsony dia le taitra le zanako tary dia hoe maty tadabe dia nitsambikina tao am-baravarana ty dia lasa nilefany ndanatsy olona tary dia izy nitsambikina ny lasa nilefana akany iny zany mbola nisy rolana nenjika nitorabaty rehefa tsy basy tsony torabaty dia tsy azo nle raha reo dia zareo miverina avy any ny omby lasa nanakany. Nisy ihany koa ny fiantsony ireo manodidina ny mpitandro filaminana tamin'ny fotoana io fa dia ora iray taty aoriana vao tonga izy ireo. Dia zareo mbola namoaka omby teo za ny antso gendarme ny antson'le 119 za dia manahoana ozy misy vaovao ratso aminay ty misy dalo tafiditra aminay aiza nareo ozy tanam-behivavy dia izy ny anaranao ozy dia razafindray be ay ozy ho avy zay ozy fa mbola iny mihitsy hoa izy mamoaka omby zao izy zao tsika miteny zao iny moa le gendarme nandrasana dia tsy tonga efa tany amin'ny 12 angamba zareo vao tonga teto. Mangataka ireo vahoakany mba ametrahana zandary eo amin'ity tanàna ity satria dia efa vita ny trano tokony hipetrahan'ireo mpitandro ny filaminana nefa hatramin'izao dia mbola zava-poana ihany zany ahina ho lanitaminga an'ireo omby any amin'iny faritra aloatra mangoro intsy.
marina fa nisy ny fivoriana izay niarahan'ireo lehibe ny mpitarika ZRPS tamin'ny lehibe ny tamajoro ny tafika an-tanety ny jeneraly Rakotiniana Jean Aimé Omaly votoantony dinika tamin'izany sy ny fanomezana torolalana sy toromarika entina natsarana hatrany ny asa fampandritany. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarso. Namorona lehiben'ny ZRPS amin'ireo faritra mena ny lehiben'ny tamazorny tafika an-tanety ny fametrahana ny andia tafika ZRPS A, B, C, D izay tafiditra amin'ny fanavozana ny rafitra eo anivon'ny tafika malagasy ary najoro ny taona 2024 sy 2025. Vaindondra raha ho an'ireo miaramila mpampandritany ao amin'ny ZRPS ny famakiana ny kiso fieren'ireo dahalo. Maro ireo olana sedraindreo miaramila mamitahiraka amin'izany toeran'izany tsy mikely kosoroka ary tsy miemotra amin'ireo ambana samihafa mitranga nefa izy ireo fa manao ny andraikitra sahaza sy manandrify azy. Matetika amin'ireo faritra mena na tena anjakany izy fandripalemana dia mandrabirabo ireo lehiben'ny vondrona izay mitarika ireo mpampandritany any an-toerana ny dahalo. Ny fivoriana ny arahan'ireo lehiben'ny mpitarika ZRPS niaraka tamin'ny lehiben'ny tamazorny tafika an-tanety ny jeneraly Rakotiniana Jean Aimé Omaly dia natao indrindra nanomezana torolalana sy toromarika entina natsarana hatrany ny asa fampandripahalemana izay imasony ny tafika malagasy. Maro ny fanapa-kevitra noraisina mahakasika ny fitohizan'ny asa izany ho natao dia ho famerenana ny fandripahalemana sy ho fanatanterahana ny tanjona amin'ny fanakakaizana ny vahoaka araka ny fandarana ny gouvernemanta. Raha efa sokatra teo aloha ny fifamoivoizana Andrenirano tany Pangalanina dia nanomboka ny sokatra ihany koa ny fifamoivoizana Andranomasina any amin'ny faritra Nalanjorofo iny mbola tsy mandray mpandeha kosa ny any amin'ny faritry Sava raha ny fanazavana izay noety ny tompon'andraikitra any an-toerana mitondra fanazavana manodidina izay indrindra moa ny avy eo anivon'ny APMF. Ny sokatra nanomboka tamin'ny 20 Aogositra lasa teo ny fitanterana Andranomasina mampitohy ny Tomasina amin'ny Sainte Marie sy Mananaravaratra ary Maroantsetra taorian'ny note navoaka ny fitaliana jeneraly ny APMF. Amin'izao fotoana izao zany dia misokatra koa zany ny fitondrana passager aty maritime fa kosa ny mampitohy ny avy eto Tomasina Pointe mandeha any Mananara sy Maroantsetra ary Sainte Mariane. Nahatonga an'izay dia ry zareo ao amin'ny faritra Nalanjorofo zany dia nanaiky ny andray passager miainga avy ety amin'ny faritra Tsinanana ary manaiky koa ny handefa passager izay tsara fantanareo fa hatramin'ny voalohany ny faritra Tsinanana zany dia efa nanaiky hatramin'ny elany andefasana passager miainga avy eto na andraisana passager miditra eto fa noho ny faritra sasany izay mbola naka an'izay position hoe fermé zay zany tonga amin'ny faritra Tsinanana indrindra moa zany Tamatave tsy nandefa. Mbola tsy mandray mpandeha kosa ny faritry Sava. Hatramin'izao zany dia miteny ny gouverneur any sy ny préfet fa mbola tsy ekena ny fandehana passager miditra any amin'izareo sy ny fivoahan'ny passager avy any amin'izareo. Araka ny nambarany ity tompon'andraikitra ity hatrany dia tsy misy ny fampiakarana saran-dalana amin'izao fisokafany fifamoivoizana Andranomasina izao. Vao mahakasika ny fampianarana kosa indray itony fampianarana telo no tsy maintsy arindra ny eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa amin'izao fotoana izao. Ny fampianarana 2024 ary ihany koa dia efa manomana sady ihany koa ny fampianarana 2024 raika amby 2022. Ny fandrindrana izany indrindra moa no anisan'ny nodiniana tao anatin'ny COPRIES izay notontosaina Omaly. Tati-baovao Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarso. Ny 2 Novambra 2024 no date ofisialy voafaritra fa iverena ny fampianarana ny anivon'ny université. Ny université izay amin'ny ankabehany dia mbola tsy nanomboka ny fampianarana 2024 ary misy ihany koa ireo université no ahitana sapam-pampianarana mbola tsy navita hatramin'ny farany ny fampianarana 2024 2025.
raha efa navitany taom-pianarana 100 ny université ny fianaran-tsoso Mahajanga ary miampy ny IST Antananarivo, Antsiranana ary Ambositra, ny université efatra Antananarivo, Toamasina, Antsiranana ary Toliara kosa dia misy ny lalam-pifanana sasany no mbola tsy navita manontolo ny taona 2024 2024 ho fandrindrana ny fidirana eny anivon'ny université sy ny IST dia nisy ny fivoriana ampitaindavitra ny rahan'ireo filohana université sy tale général ny IST niaraka tamin'ny ministra ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ny professeur Asomako Beatrice. Betsaka ireo mpianatra mirorosaina mitaintaina hoe misy aminay reto tsy mbola navita fanadinana na mbola miandry ny valim-panadinana ho an'ny taona 2024 sy 2025 nodiniana tato ihany koa izany ary tapaka fa anomboka mialohan'io 2 novambra io zany ny famitana ny taom-pianarana ho an'ireny mpianatra zay mbola tsy navita ireny ho an'ny taom-pianarana 2020 sy 2024 izany. Raha atao ny kajikajy sy ny tombatombana dia misy université ohatra ny Fianaratsoa, Mahajanga ary ireo université ireo IST dia efa natapitra avokoa 100% ny taona 2024 sy 2024. Misy kosa ho an'ny université efatra ambiny zay misy faculté na tsy faculté akory ary fa département ray na roa tsy mbola navita izany ka mangataka fotoana fohy izany izy ireo amaranana an'izany taona 2024 sy 2024 zany ahafahana manatratra n'io daty 2 novambra io. Ny ankoatr'izay kosa efa vonona tanteraka ary efa miandry fotsiny io fatongavana io 2 novambra io. Natao ireo daty ireo ho fitsinjovana ny mpianatra, ny mpampianatra sy isika ray aman-dreny. Ny mpianatra izay betsaka nefa lasa nody amin'ny toerana misy azy na faritra misy azy avy tsy maintsy niandry ny fisokafan'ny lalana zay efa nambaran'ny filoham-pirenena ihany koa tamin'iny alahady iny ka izay no nanapahana n'io daty 2 novambra io mba hanomezana ny mpianatra, ny mpampianatra ny fotoana hiverenany amonjy ny toeram-pianarany sy ny toeram-piasany avy, hitsinjovana ihany koa ny ray aman-dreny mety ho fanomanana ny vatsy entiny zanany hiatrika ny taom-pianarana 2024 izany. Ho an'ny université n'Antananarivo dia lalam-pifanana efatra amin'ireo folo misy no mbola tsy navita manontolo ny taona 2024 lalam-pifanana 3 amin'ny 9 ho an'ny Toliary, 2 amin'ny lalam-pifanana 8 misy ho an'ny Toamasina ary lalam-pifanana iray no mbola tsy navita manontolo ny taom-pianarana 2024 ho an'ny université n'Antsiranana. Raha ny tatitra azo avy amin'ny filohana université dia mitady eo amin'ny efatra ka hatramin'ny 4 herinandro eo ny lalam-pifanana tsy navita amarana ny taona 2024 naroso fa amin'ny 20 septambra no manomboka ny famaranana ny taona 2024 an'ireo izay mbola tokony hanao izany sy araka ny fanapa-kevitry ny Copriès. Fampianarana ifanaraka amin'ny fanajana ireo fepetra tsy maintsy hajaina amin'ny ady amin'ny coronavirus no ampiaran'ireo université ary sy ny fanaovana formation hybride izay hita mifanaraka amin'ny amehana ara-pahasalamana. Fantatra ihany koa fa efa lasany amin'ny université enina daholo ny vatsim-pianarana iray volana voalohany sy ny équipement ho an'ny mpianatra. Makasika ny entana ilain'ny mponina andavanandro kosa indray dia nahitana fiakarany ny vidin'ny vary gasy sy ny vary makaluka raha ny hita eny anivon'ny tsena rehetra eny. Tsy nahitana fiovana kosa ireo vidin'ny entana hafa toy ny siramamy sy ny menaka. Anadindiana Norbert Rakotomala. Tsy nisy fiovana firy ny vidin'ny entana ilaina andavanandro raha ny hita teny an-tsena. Araka ny fanazavana nomen'ireo mpivarotra dia ny vary no nahitana fiakarany. Raha 940 ariary teo aloha ny vary gasy dia tafakatra 440 izany amin'izao fotoana izao. Lasa 340 ariary ny makalioka raha 140 ariary izany teo aloha. Manodidina ny 905 ariary ny menaka fihinana kaste ka hatramin'ny 900 ariary. 940 ariary ny ray kilao amin'ny siramamy mavokely ary 740 ariary ny siramamy fotsy. Mangina ny tsena ora mpivarotra etsy Analakely, variana amin'ny fakana vato tsindry sy ny tosika fameno ny olona.
Mampiakatra vary zay ao rehefa manomboka miditra amin'ny fahavaratra dia zay ihany zao mampiakatra anazy. Rehefa tonga amin'ny fararano midina be zay ihany zao. Manao ana kosa ny lafin'ny tsena amin'izao zany ny fanjifan'ny olona vary. Fanjifan'ny olona vary tsy mandeha mihitsy izy zao satria mahazo an'ilay vary tsy anjony olona. Ho an'ireo entana hafa toy ny paty, ny ronono sy ny maro hafa dia tsy nisy fiakarany fanjanona amin'ny vidiny teo aloha ihany. Araka ny fanazavan'ireo mpivarotra hatrany nefa dia sahirana ny olona tsy manam-bola, izay no isan'ny tsy mampandeha ny tsenan'izy ireo. Mbola mandeha tsara kosa ny tsena ho an'ny mpivarotra arovava sy orona na dia efa madiva ifarana azy ny fioboana. Malafo arovava miisa 100 eo ny mpivarotra isan'andro. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala Atrady. 5 volana mahery nidiran'ny Covid-19 teto Madagasikara, mbola mandeha tsara ny tsenan'ny arovava sy orona hiadiana amin'ny Covid-19 amin'izao fotoana izao, araka ny fanazavan'ireo mpivarotra. Ho an'ity mpivarotra iray ity izao dia mahalafo kasibosy miisa 100 mahery eo isan'andro izy ireo. Izy aloha tena mandeha izy ary izy misy maka maro, misy maka be isan'andro. Maka koa ny any ivelany, any faritra. Misy izy maka 200 telo 500 arakaraka ary izy maka isan-kerinandro. Zareo zany efa manana client hoe? Manana client zay. Dia ohatrany ahoana no tena vidian'ny olona? Toy izao ilay maro izao zany tena vidiana. Mila solosoloina ny arovava sy orona hoy ireo mpanjifa. Ho an'ity lehilahy iray ity dia efa tsy voaisany intsony ny arovava efa novidiany. Isan-kerinandro na arakaraka ny faharetan'ilay kasibosy ananako hoe simba na ohatr'izany dia tsy maintsy mividy a. Tao anatin'izay confinement zay efa impiry izao ny vidy kasibosy ianao hoe firy teo zany kasibosy efa nampiasainao? Tena efa maro satria izay simba dia ariana dia vidy vaovao indray ianao, manana stockage kely mihitsy ao an-trano soloina. Misy aloha ny tena manara-dalàna fa ao koa ilay tsy ataony arovava sy orona ilay izy fa tsy ny ataony ambany stoka fotsiny. Nefa n'ilay aretina atao hoe mbola misy ihany ilay izy. Manomboka eo amin'ny 10,000 ka hatramin'ny 2,000 ny arovava tsotsotra. Misy karazany kosa nefa izay tafakatra hatrany amin'ny 1,000 ka hatramin'ny 5,000 sy 1,000. Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika vaovao avy any ivelany. Noromany Kevin De Bruyne, mpilalao ny Manchester City, ny amboara PFA Trophée any Angleterre. Ny talata lasa teo no tanterahana ny lanonana fanolorana ny amboara izay anisany manandanja indrindra any Angleterre. Mitombo raindray ny mari-pakasitrahana azon'ilay irakiraka belza Kevin De Bruyne any Angleterre izay milalao ao amin'ny Manchester City. Rehefa voavidy ho mpilalao mendrika indrindra nandritra ny tao mpilalao lasa ny lehilahy tao anatin'ny Premier League ary mpilalao ny taona 24 dia nahazo ny amboara PFA Trophy. Ny PFA Trophy no mari-pakasitrahana lehibe indrindra sy manandanja any Angleterre ary izy no mpilalao belza faharoa nahazo izany tao aorian'ny Eden Hazard. Ny talata lasa teo no natolotra an'ity mpilalao ny Manchester City ity izay mari-pakasitrahana izay. Tao aorian'ny Kevin De Bruyne, Sterling, Ivan Dijk, Alexander Arnold ary Sadio Mané. Ny taona 2024 dia teo amin'ny arina faharoa no nisy an'i Kevin De Bruyne izay voasongin'i Mohamed Salah. Baolina 13 no maty ny arina vitatolotra farany miisa 20. Arina faharoa no nisy an'i Citizens, ny kluba misy an'i Kevin De Bruyne tamin'ny tao mpilalao lasa iny.
vaovao avy any ivelany hatrany no amaranantsika ny fotoana vaovao mahavarina moa nanambara tamin'ny Instagram la pire icône tamin'ny fiandohan'ity taona ity fa efa ofisialy izao ny fanana ny tanàna iray any Sénégal izay firenena ny Vinci Icon City no antao anaran'izany tanàna izany maleo tena tokoa izany araka ny fanambarana izay nataony ity mpihira kalaza ity andao ary ho fantarina ny mahakasika an'izay tanàna Icon City izay. vola mitetina $9 miliara no ampiasaina tomombana ireo rafitra rehetra sy fototra fitrasa ho apetraka ao amin'izany tanàna izany ka ny orinasa QE international no ampiasa vola amin'izany tanjona voalohany ny ampiroboroboana ny fizahantany any Sénégal azo lazaina hoandrana ihany koa ity fananganana tanàna kely ao anatin'ny tanàna ity eo amin'ny sehatra ny fifanakalozana arabola araka fanazavana tokoa dia marobola hafa mihitsy no ampiasaina ao an-toerana dia ny Ecoin tanjona ny marotoerana ny vola afrikana amin'ny ankabehany izay potiky ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny kolikoly aritra taona maro ny fananganana ireo fototra fitrasa ary andalo dingana maromaro hoatsangana sy ho ambarina milohan'ny 13 ireo lalana hôpitaly toeram-pivarotana goavana commissariat station fanodinana fako sekoly sy ivitoerana fanodinana herinaratra milohan'ny 20 kosa ny fanamboarana parka université toerana fanaovana fanatanjahantena ny dingana farany tsy dia mahakasika ireo orinasa izay ampiasa volany sy ny vola Ecoin. dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nentiko indray namarana ny fotoanan'ny fampalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra madeventa amin'ny ity alina ity makasitraka anao izahay nanaraka izany hatramin'ny farany ary dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray.